Bonjour daholo tsika rehetra fiadanany tompo sy ny fahasoavany ho amintsika dia sorana ny tombondray tratrandray ty andro an'ity tsika izany. Inona indray ary ny resantsika tamin'ny farany iny? Ny resaka izany tsika mikasika ilay resaka hoe tombo-kase ka inona moa ilay tombo-kase izany? Ka ity tombo-kase ity izany tsy resaka ohatrany hoe marika apetraka amin'ny andrana izany, hoe asiana soratra mihitsy eto, fa ilay tombo-kase izany dia izao hoe marika apetraka, tsy hoe apetraka amin'ny andro fa apetraka amin'ny andrana tokoa izy io, fa invisible izany izy io, na hoe tsy hita maso izany izy io. Fa ny zavatra ianarantsika teto dia izao hoe amin'ny fomba fisainana izany izy toute une mentalité religieuse izy ny fitenenana, hoe fomba fisainana izany io, le fanekenao fa Andriamanitra no mpahary anao, izy no nahary ny lanitra sy ny tany sy rehetra eo aminy. Dia le marika izany dia izao hoe marika ny fivavahanao amin'Andriamanitra koa le izy zany, satria fanavahana le izy. Hitantsika tamin'le resaka tao amin'ny Ezekela hoe ny olona izay misento sy mitaraina ny amin'ny fahavetavetana misy no asiana le marika zany. Ka le marika io zany ahafantarana hoe mivavaka amin'Andriamanitra marina ianao. Rehefa tsy manana io zany ianao dia tsy mivavaka amin'Andriamanitra zany ianao. Makamamy le fahavetavetana misy amin'ny tany io. Inona moa le atao hoe fahavetavetana raha ny définition-ny Baiboly ny jerena zany? Dia ny zavatra hitantsika tao amin'ny Ezekela dia hoe ny fahavetavetana dia fijangajangana ara-panahy. Zany hoe fanompo-tsampy zany. Dia hoe sady hoe manompo sampy ianao no manompo an'Andriamanitra ihany koa. Dia ny faharoa manaraka an'izay hoe usage des nations, na hoe ny fanaon'izao tontolo izao. Ireo zany fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra. Ary tadidio tsara fa zany ny teneny amin'ny epistiliany manao hoe ny fahendren'Andriamanitra dia fahadalana eo amin'izao tontolo izao. Fa ny fahendren'izao tontolo izao kosa dia fahadalana eo anatrehan'Andriamanitra. Ka zavatra tsy miaraka zany ireo. Ny fandraisanao an'io marika an'Andriamanitra io zany raha ianao zany misento amin'izay fahavetavetana izay sy mitaraina amin'izay. Dia ianao zany anisan'ilay manina mandray le marika an'Andriamanitra. Manina moa no misento sy mitaraina satria fantatrao ange le fahamarinan'Andriamanitra. Tsy hoe misento fotsiny amin'izao ianao, fa le fahafantaranao an'izay mihitsy no mahatonga anao lasa misento, mahatonga anao mitaraina. Dia ireo no asiana ny marika hozy izy, ny soratra masina, mba tsy handraisan'iny, tsy handraisan'le fahatezeran'Andriamanitra zany sy le loza izay ho avy. Dia io zany le famantarana zany dia izao hoe amin'ny personnalité-nao, ny identité-nao mihitsy zany, araka an'Andriamanitra. Hita eo amin'ny fiainanao, ny sakafo haninao, ny fomba fitafinao, an'Andriamanitra ianao. Hita ihany koa ny fomba fisainanao. Tsy mitovy amin'ny fisainan'izao tontolo izao ny fisainanao. Zany dia famantarana fa an'Andriamanitra zany ianao, ka le endrik'Andriamanitra izay very tany Edena zany no naverina aminao zany, satria tsika olombelona dia nohariana araka ny endrik'Andriamanitra no nanaovana antsika zany. Teo no namarana antsika le lesona dia hotohizantsika zany le izy, ny zavatra ho jerentsika dia hoe inona ary, satria fahitantsika zany le izy hoe amin'ny fomba fisainana ilay tombo-kase an'Andriamanitra, na le hoe marika izay apetraka zany. Ka inona ary tombo-kase io izay apetraka zany? Hijery hoe tsika hoe inona ny tombo-kase, inona nolazain'ny soratra masina mikasika ny hoe tombo-kase io. Dia hijerin'izay zany tsika amin'ity an'ity hoe inona ary tombo-kase io zany, ary fantatsika tsara fa ao anatin'izany tombo-kase zany dia misy famantarana zany eo anatin'izany tombo-kase zany. Dia hitantsika hoe inona ary famantarana ao anatin'ilay tombo-kase ihany koa zany, izay lazain'ny soratra masina mikasika izany. Ahafahana hoe manavaka hoe tena ao amin'Andriamanitra marina ianao na tsy ao amin'Andriamanitra marina ianao. Ivavaka ary tsika hanomboantsika ny fotoana izany. Jehovah Andriamanitra iray io, mankalaza anao izay midery anao ary manome voninahitra anao. Misaotra iray fa mbola nomenao fotoana izay ahafahanay hiara hianatra indray ny teninao sy andinika izany. Eny raha io tsy mahefa manao na inona tokoa izay raha tsy ny fanahinao no miasa ao anatinay. Ko mangataka aminao izay raha io. Aoka le ositry ny fanahinao masina ne hirotsaka aminay rehetra amin'ny fahafenoana. Ka izy no ampianatra anay ny fahamarinanao. Meo fahendreny izay raha io, meo fahalalana izay raha io, meo fahazavan-tsaina izay raha io. Ary hoy ny teninao manambara manao hoe rehefa ho avy ny mpananatra
dia izy no hitarika anareo, ampafantatra anareo ny zavatra rehetra, enona dia zay zavatra ho avy azy. Kaoka ny fanahinao raha io no ampafantatra anay ny fahamarinanao, enona ny zavatra ho avy azy. Dia sokafo ny fonay raha io, sokafo ny sainay, amantaranay ny sitraponao. Dia mitenena aminay raha io fa voninkaina izay voakanao. Reto ihany koa nefa izahay manantona anao eto amin'ny seza fiandriananao. Tsy manana famendrehana na dia kely aza, tsy manana fahamarinana. Mitondra ny elokaisy sy fahamarinanay rehetra izay Andriamanitra. Koa mangataka aminao izay. Aoka ny le rano zanak'ondry, le tsy misy kilema, le manaisitra ny fahotany izao tontolo izao, no hanadio sy hanasanay tsiraray avy, ka hanafaka anay amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinanay rehetra. Diovy amin'ny rahanao izay Jesosy eo afa-pahotana, sasao amin'ny rahanao izay ho afa-keloka, amarino izay noho ny amin'ny rahanao, amasino izay noho ny amin'ny rahanao, ary ko vita fihavanana amin'ny raha izay ny an-danitra izahay Kristy io noho ny amin'ny rahanao. Dia aoka le rahanao Jesosy handrakotra anay ihany koa, ka hiaro anay amin'ny loza sy amin'ny ratsy rehetra. Aoka ny rahanao handrakotra ny fitaovana izay ampiasainay, tsy hanana n'ilay ratsy fahefana izany. Ary aoka ny anjelinao Jehovah hitoby manodidina anay, ka hiaro anay sy hitantana anay. Dia raina mandrakizay ny anaranao raha, kalazaina ny anaranao raha. Amin'ny anaran'i Kristy Jesosy nandratanay izao vavaka izao raha hitao anatrehanao. Aleluia. Amen. Iroso ary tsika izany amin'ny fampianarana. Inona ary zany ilay tombo-kasen Andriamanitra zany? Satria raha mijery sika zany sarina tombo-kase zany, mijery sika tombo-kase dia zao hoe amin'ny teny frantsay izy ataony hoe saut ny ilazany anazy, na hoe cachet koa ny ilazany anazy. Amin'ny teny gasy izy tombo-kase, na ataontsika amin'ny filazana azy koa hoe tampon isika malagasy ihany koa zany. Ka io tombo-kase io zany, le fitaovana ampiasainy le tampon alainao ny tombo-kase zany. Misy karazany tombo-kase io, misy zany tombo-kase ohatra hoe tamin'ny fotoana taloha, tamin'ny andron'ny mpanjaka taloha tany, dia peratra ny tombo-kase ohatra, peratra n'le mpanjaka ny tombo-kase. Dia iny no apetrany amin'ny taratasy na andiany document ny izay zavatra rehetra ataony zany, dia iny zany manam-pahefana zany ny tombo-kase. Amintsika amin'izao fotoana izao dia tampon no ampiasaina zany, na cachet no ampiasaina zany. Dia ao anatin'iny tombo-kase iny nefany misy inona? Misy famantarana zany eo anatin'iny. Satria rehefa mampiasa tombo-kase ohatra ny hoe any amin'ny mairie ianao na any amin'ny fitondram-panjakana ianao, dia tsy maintsy misy fanamarihana ao anatin'iny hoe ministeran'ny serasera ohatra. Dia misy soratra mikasika an'izay ao anatiny ao, ahafantarana fa amin'ny ministeran'ny serasera zay. Na any amin'ny ministeran'ny 3e arrondissement, tsy hoe ministera fa mairie ny 3e arrondissement ohatra. Dia misy fanamarihana amin'ny mairie 3e arrondissement, dia misy ny logo ny 3e arrondissement anatin'ny cachet iny zany. Dia ohatr'izay koa ny toeram-piasana na ny entreprise, manana ny cachet-ny ihany koa izy, manambara fa ny entreprise zao dia manana fahefana iny tombo-kase iny zany. Manana fahefana zany iny amin'ny alalan'ilay soratra misy ao anatiny. Fa hijery zany alohantsika hoe inona le tombo-kase, dia ny zavatra hojerentsika rehefa avy eo dia hijeritsika hoe inona ireo famantarana hita ihany koa anatin'ilay tombo-kase zany. Ka le tombo-kase zany dia zao no lazain'ny Baiboly hoe inona zany io tombo-kase io izay apetraka amintsika zany. Dia jerentsika kely le izy eo amin'ny Efesianina toko voalohany ny andininy 13 sy ny 14. Efesianina toko voalohany ny andininy 13 sy ny 14. Dia inona zavatra teneniny eto ary? Zao ny zavatra teneniny eto. Ao aminy koa ianareo, rehefa harenareo ny tenin'ny fahamarinana, dia ny filazantsara famonjenanareo. Eny, ao aminy koa ianareo rehefa nino no nasiana ny tombo-kase tamin'ny fanahy masina araka ny teny fikasana. Ary izany fanahy izany no santatry ny lovantsika ho amin'ny fanavotana ny olona izay nalaina ho an'ny teniny ho fiderana ny voninahiny. Ahoana ozy izy? Ao amintsika rehefa maninona? Ao aminy zany hoe ao amin'Andriamanitra sy ao amin'ny Kristy Jesosy zany. Ao aminy koa ianareo rehefa renareo ny tenin'ny fahamarinana sy ny filazana ny famonjenanareo. Zany hoe rehefa naheno an'izay zany tsika sy nandray an'izay tenin'ny fahamarinana izay, dia hoe ao amin'Andriamanitra zany tsika.
eny ao aminy ko ianareo rehefa nino zany hoe rehefa nandray le tenin'ny fahamarinana zany tsika ka nino de inona no de toy zany le tena rehefa nino no nasiana tombo-kase tamin'ny fanahy masina araka ny teny fikasana nasiana ny tombo-kase ny fanahy masina araka ny teny fikasana ozy izy satria teny fikasana zany io tombo-kasen'ny fanahy masina io teny fikasana zay nampanantenan'Andriamanitra ho an'izay mino hoe omen'Andriamanitra ho an'izay mino ao aminy ko ianareo rehefa nandreny tenin'ny fahamarinana ozy izy rehefa nino ka nasiana ny tombo-kasen'ny fanahy masina ozy izy araka le teny teo zany araka ny teny fikasana satria teny fikasan'Andriamanitra zany io fampanantenan'Andriamanitra fa omeny izay mino io fanahy masina io zany hoe inona zany le tombo-kase zany de tombo-kasen'ny fanahy masina zany io ka iza ny olona asiana ny tombo-kase io rehefa nandray le tenin'ny fahamarinana no nino no nasiana ny tombo-kasen'ny fanahy masina tsy hoe ny olona rehetra de asianany io mandray le tenin'ny fahamarinana aloha ianao amin'ny teny hoe la parole de la vérité mandray ny tenin'ny fahamarinana de nino ianao no nasiana ny tombo-kase an'ilay fanahy masina izany de toy izany ary izany fanahy izany no santatry ny lovantsika ho amin'ny fanavotana ny olona zay nalainao ny tenany ho fiderana ny voninahiny eo zany de fa misy heviny lehibe io mitovy mihitsy amin'le hitantsika tao amin'le Apokalypsy 7:7 le hoe aza manimba ny tany na ny hazo na ny ranomasina ozy izy mandra-panisy nay tombo-kase eo amin'ny andro ny mpanompon'Andriamanitsika ozy izy le tombo-kasen'Andriamanitra zany eo amin'ny andro ny mpanompon'Andriamanitra ka fantatsika tsara fa ny hevitry le tombo-kase de zao hoe mba tsy hatratrara ny vahoaka an'Andriamanitra le loza de tsy maintsy asiana ny tombo-kase io izy fa raha tsy zany de manino maty izy satria zay tsy manana an'io de ho faty de eto nefa ny zavatra teneniny de ahoana izy izany fanahy izany zay tombo-kase zany no santatry ny lovantsika ho amin'ny fanavotana maninona no teneniny am'izany santatry ny lovantsika ho amin'ny fanavotana satria raha tsy manana an'io zany ianao de tsy ho avitra ianao ho santatry ny lovantsika ny amin'ny fanavotana ny fanananao an'io marika io de manavitra anao zany io ho santatry ny lovantsika ny amin'ny fanavotana ozy izy ny olona zay nalaino an'ny tenany ho fiderana ny voninahiny ozy izy zay zany zava-dehibe zany izy io ny olona mandray ny tombo-kase io zany de rehefa nandre ny tenin'ny fahamarinana izy ka nino no nasiana ny tombo-kase ny fanahy masina tsy ny olona rehetra zany tsy ny olona rehetra io ato koa misy anankiray atao amin'ny Efesianina 4:4 mijerentsika kely eo akaiky ihany fa tsy lavitra 9:30 de ahoana izy io ina koa mitenenio 9:30 ary aza mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra izay nanisiana tombo-kase anareo ho amin'ny andro fanavotana de mbola averina any le izy amin'ny andro fanavotana aza mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra ozy izy izay nanisiana tombo-kase anareo ho amin'ny andro fanavotana ina moa le hoe mety hoe mampalahelo ny fanahy masina zany ianao manao mampalahelo ny fanahy masina zany anke ianao hoe ny fanahy masina tsy inona ino no mampahery anao ino no mananatra anao ino no mampianatra anao raha lay mpanahy ianao ohatra ny andeha hijangajanga ianao de ny fanahy mibitsika eo tsainao manao hoe tsy mety ange zao aza mandeha am'izao lalina lenao zao de lasa ino anao mamindra ray mamindra roa mampalahelo ny fanahy masina ianao am'izay fotoana zay satria izy manisy tombo-kase anao hanavitra anao ianao hiala am'izay de fahafatesana miandry anao am'izay fotoana zay aza mampalahelo ny fanahy masin'Andriamanitra izay nanisiana tombo-kase anareo ho amin'ny andro fanavotana satria ny fananantsika ny tombo-kase io zany manavitra atsika io amin'ny andro anavotana atsika satria ny fananana an'io no manavitra atsika rehefa tonga ny loza zany fananan'io no manavitra atsika de tanteraka io satria zavatra tenenina teo amin'le toko verenantsika kely le toko voalohany zao ny teneny le toko voalohany teo de le andininy fa 3:10 de ahoana izy 3:10 ao aminy ko ianareo rehefa renareo ny tenin'ny fahamarinana dia ny filazantsara ny famonjenanareo eny eo aminy ko ianareo rehefa nino no nasiana tombo-kase ny fanahy masina araka ny teny fikasana eo ny verenantsika kely satria io zany teny fikasan'Andriamanitra io fampanantenana nataon'Andriamanitra ny andraisantsika zany le fanahy masina de mamerina lesona kely zany tsika eto efa nianarantsika izy io tamin'ny fotoana oviana no nanomezana ny fanahy masina io satria
teny fikasan'Andriamanitra zany io izay napetraka amintsika zany tombo-kase zay napetraka amintsika ho amin'ny andro fanavotana izy ka tamin'ny fotoana oviana ary no nandrotsahan'Andriamanitra ny fanamasina io move tamin'ny Jesosy teto tany dia efa teo io fanamasina io nirotsaka fa ny zavatra nytenen'i Kristy dia zao raha tsy mialy eto aminareo aho izy dia tsy hirotsaka aminareo ny fanamasina izy fa Jesosy dia nampanantenana izy io dia hitantsika tsara fa ny fanamasina rehefa nianatrantsika teo amin'ny toko 5 mikasika an'ilay hoe Jesosy niditra teo amin'ny voninahiny dia tadidintsika tsara fa rehefa tonga teo amin'ny voninahiny Kristy dia nomena azy ny fanamasina ka nampirotsaka izany fanahy zany izy tamin'ny mpianatra satria Jesosy dia niteny mihitsy raha tsy miala eto aminareo dia tsy hirotsaka aminareo ny fanamasina ny fahatongavan'i Kristy eo amin'ny voninahiny zany no firotsahan'ny fanamasina eo amin'ny vahoakan'Andriamanitra tamin'ny oviana ary izay fanamasina izay no nirotsaka dia tamin'ny andro Pentekosta hitantsika tsara amin'ny asan'ny apôstôla rehefa nivory ny mpianatra tamin'ny toerana anankiray dia nanao niovitrovotra ny trano nisy tahaka ny endrika lela le afo zany seho teo amin'ny apôstôla nirotsaka tamin'izy ireo ny fanamasina dia tamin'izay fotoana izay ilay niditra tao amin'ny voninahiny Jesosy jerentsika kely angely izy verenantsika kely le izy fa sao dia misy tsy naharaka tsika verena mamerina lesona kely zany tsika ho an'izay efa maharaka moa zany dia efa maharaka mamerina kely tsika fa tsy hoe verina lava be jerentsika aloha aty amin'le asan'ny apôstôly toko 1 no jerentsika asan'ny apôstôly toko 1 dia ny 9 sy ny 4 inona ny zavatra resahany io rehefa nitsangana tamin'ny maty zany Kristy dia niseho tamin'ny mpianatra izy nandritra ny 70 andro alohan'ny miakarany tany an-danitra dia Jesosy niseho tamin'ny mpianatra iny dia namepetra ny apôstôly izy inona no fepetra nataon'i Jesosy tamin'ny ireo apôstôly dia zao niteneniny eo amin'ny 9 sy ny 4 sady niseho koa tamin'ny famantarana maro taorianany jaliany fa velona izy ka niseho tamin'ny 70 andro izy ary nilaza ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra ary raha niara-ny angona teo aminy Jesosy dia namepetra azy tsy hialany Jerosalema fa hiandry ny teny fikasany iray izay efa harinareo tamiko izy io le zavatra nresantsika teo hoe le tombo-kasen'ny fanamasina araka ny teny fikasana hozy izy dia eto Jesosy miteny an'le teny fikasana ka io le nampanantenany iray zany io zany hoe le fandraisan'le tombo-kasen'ny fanamasina zany dia averintsika tsara le izy 4 ary raha niara-ny angona teo aminy Jesosy dia namepetra azy tsy hialany Jerosalema fa hiandry ny teny fikasany iray izay efa harinareo tamiko izy fa Jaona nanao batisa tamin'ny rano fa ianareo kosa atao batisa amin'ny fanamasina rehefa afaka andro vitsivitsy zany hoe tsy navelan'i Jesosy niala teo zany izy niala teo Jerosalema miandry eto alohanareo izy aza miala eto anareo mandra-pahazonareo ny teny fikasana avy amin'ny ray dia iny ny teny fikasana io dia hoe Jaona nanao batisa tamin'ny rano fa nareo kosa afaka andro vitsivitsy dia maninona 5 fa ianareo kosa atao batisa amin'ny fanamasina rehefa afaka andro vitsivitsy zany hoe le tombo-kasen'ny fanamasina io zany io zany le batisan'ny fanamasina zany izy io zany le batisan'ny fanamasina dia niandro zany reto mpianatra hoe vina zany ho avy dia rehefa tonga io fanamasina io dia inona ny zavatra mitranga 5 dia hono izy izy fa azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanamasina aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatrany hiparany tany zany hoe mahazo hery zany ianao hery izay mbola tsy fantatra ao no miasa ao anatinao satria misy hery misy puissance zany io fanamasina io zany rehefa mirotsaka ao anatinao zany mamantatra ny zavatra rehetra io dia toko voalohany 5 dia ahoana izy ary rehefa nilaza izany Jesosy dia nakarina izy raha mbola nijery izy ireo ary nisy rahona nitondra azy ka tsy hita ny masony intsony izy rehefa vitan'i Jesosy zany namepetra nyreto mpianatra reto dia lasa izy niakatra ny an-danitra amin'izay Kristy fa tsy hoe voalasa iny Kristy dia tonga dia niditra tao amin'ny voninahiny zany izy fa mbola niandry reto mpianatra zany Jesosy miteny hoe aza mihetsiketsika eto alohanareo
mahandra-pirotsaka ny fanahy masina dia niandra izy dia lasa Jesosy niakatra any an-danitra. Tonga tany an-danitra izy dia hitantsika tao amin'ny 15 fa nisy seremonia tao. Dia rehefa tonga tao amin'ny voninahiny Kristy nandray ilay boky kely teo an-tsanan'ilay mipetraka ambony seza fiandrianana dia fantatsika fa nisy ilay fanahy fito teo amin'ny Kristy. Zany hoe nandray ilay fanahy tamin'Andriamanitra zany izy ahafahany hampirotsaka amin'izay amin'ny mpianatra. Dia ny ahafantarana fa niditra tao amin'ny voninahiny Jesosy dia inona zavatra nisy? Ny firotsahan'ny fanahy masina amin'ny mpianatra. Satria Jesosy alohan'ny nahafatesany dia efa nilaza tamin'ny mpianatra izy. Inona zavatra nitenen'i Jesosy? Alohan'ny nahafatesany Jesosy dia efa nilaza tamin'ny mpianatra, nanambara, nanao hoe ny fanahy izy tsy mbola nomena satria tsy mbola niditra tao amin'ny voninahiko aho izy. Fa rehefa miditra ao amin'ny voninahiko aho dia manao hirotsaka aminareo ny fanahy masina. Jerentsika kely ange zay aty amin'ny Jaona 7 no ijerentsika anazy. Jerentsika kely. Jaona 7 dia vakitsika manomboka ny 7 amby 30 ka hatramin'ny 7 amby 30. 7 amby 30 ka hatramin'ny 7 amby 30. Ny anaran'i Jesosy. Ary tamin'ny andro farany izay andro lehibe tamin'ny andro firavoravoana dia nitsangana Jesosy ka niantso nanao hoe raha misy olona mangetaeta aoka izy anatonay ka hisotro. Izay mino ahy dia hisy rano velona miboboka avy eo akibony. Izay mino ahy dia hisy rano velona miboboka eo akibony. Fantatsika tsara fa niresakitsika teo hoe ho an'ireo izay nandray ny tenin'ny fahamarinana izy dia ny tenin'ny famonjena zany, filazantsara ny famonjena. Dia nino izy no nasiana ny tombo-kasen fanahy masina. Dia eto koa Jesosy miteny raha misy olona mangetaeta aoka izy anatonay ka hisotro. Izay mino aho izy dia manino dia hisy olony rano velona miboboka avy eo akibony araka ny voalazan'ny soratra masina. Ary ny fanahy izay efa horaisiny mino azy no lazainy tamin'izany. Zany hoe raha mino zany ianao ny tenin'ny fahamarinana, ny tenin'ny filazantsara ny famonjena io dia zao andray an'io fanahy masina io zany ianao. Zay ny tenenin' Jesosy, andray an'io fanahy masina io ianao. Dia hozy izy ary ny fanahy izay horaisiny mino no lazainy tamin'izany dia toy izany fa ny fanahy mbola tsy nomena satria Jesosy tsy mbola niditra tamin'ny voninahiny. Ny fanahy mbola tsy nomena satria mbola tsy niditra tamin'ny voninahiny. Tamin'ny fotoana io zany mbola tsy nomena ny fanahy. Fa rehefa miditra ao amin'ny voninahiny Kristy manino zay vao omena zany ilay fanahy masina. Hitantsika amin'izay rehefa nianatra ny 15 tsika niditra tao amin'ny voninahiny Jesosy dia hitantsika fa teo amin'ny Kristy ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Dia ny fahafantarana fa niditra ao amin'ny voninahiny nefa Jesosy araka ny teneniny dia zao hoe andraisan'ny mino an'io fanahy masina io zany rehefa miditra ao amin'ny voninahiny Jesosy dia mirotsaka amin'ny mpianatra zany io fanahy masina io. Ka tamin'ny fotoana inona ary no niritsahan'ny fanahy masina tamin'ny mpianatra? Satria izay no ahafantarana fa niditra tao amin'ny voninahiny Jesosy. Dia fantatsika tsara fa tamin'ny andro Pentekosta rehefa nivory tamin'ny toerana anankiray ny mpianatra niandry ilay teny fikasana izay nampanantenain'i Kristy manao hoe aza mihetsiketsika eto Jerosalema anao nareo mandra-panahy fiery anareo dia ny fanahy masina ao izy. Dia tsy nihetsika teo izy fa niandry tonga ny andro Pentekosta, ny fetin'ny Pentekosta, fetin'ny Jiosy, nirotsaka ny vatravatra tamin'ny mpianatra ny fanahy masina. Jerentsika aty amin'ny asan'ny apôstôly 2. Asan'ny apôstôly 2. Dia vakitsika ny 1 ka hatramin'ny 4. Asan'ny apôstôly 2 dia vakitsika ny 1 ka hatramin'ny 4. Dia zao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary no tonga ny andro Pentekosta dia teo amin'ny fitoerana iray izy rehetra. Ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery ny fofofofo ka nanenika ilay tranon'ny angonany. Ary nisy lehilahy maro mitarehin'afo niseho taminy izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona izany. Ary samy feno ny fanahy masina izy rehetra ka dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka ny nampitenenan'ny fanahy masina azy. Ahoana izy? Tamin'ny andro Pentekosta io nivory tamin'ny trano izy. Nisy rivotra ny fofofofo izy. Nanenika ny trano izay ny angonany. Nisy lehilahy mitarehin'afo niseho tamin'izy ireo. Ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona izany.
ary samy feno ny fanahy masina izy rehetra ozy izy. Feno ny fanahy masina izy rehetra. Nirotsaka tamin'ny mpianatra ny fanahy masina. Dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa ozy izy araka ny nampitenenany fanahy azy. Nirotsaka ny fanahy masina. Ny ahafantarana zany fa nirotsaka tamin'ny mpianatra ny fanahy masina dia zao niditra tamin'ny voninahiny Jesosy. Ary rehefa nandray ny fanahy masina io mpianatra dia zao araka ilay tenenina teo hoe niteny tamin'ny fiteny maro samihafa izy ireo araka izay nampitenenany fanahy azy. Rehefa tonga ny andro ny fety Pentekosta zany dia fivorimbeny ny Israely. Zany hoe Israely maneran-tany zany tonga ao Jerosalema amin'ny fotoana io satria misy avy any amin'ny firenena jentilisa be dia be ny Israelianina tsy napetraka amin'ireny firenena jentilisa ireny. Avy any amin'ny tanin'ny Grika, any amin'ny tanin'ny Romanina any. Dia rehefa tonga ny fety eo amin'ny Israely satria misy fety lehibe anankitelo eo amin'ny Israely zany. Dia anisan'izay fety lehibe anankitelo zay ny Pentekosta. Dia miakatra ny Jerosalema zany, manao assemblée générale, manao fivorimbe. Fety eo amin'ny Israely dia niakatra daholo ny Jiosy rehetra. Zany ny apôstôly nefa taiza tamin'ny fotoana io teo Jerosalema ny apôstôly. Rehefa nirotsaka ny fanahy masina niovitrovotra ny trano. Gaga ny manodidina teo tamin'izay tsy vitany hoe niovitrovotra ny trano fa nivoaka tao amin'izay ny apôstôly. Niteny tamin'ny fiteny maro samihafa izy ireo araka izay nampitenenany fanahy azy dia gaga ny olona. Hodry, move tsy Galilianina reto lehilahy reto? Ka ahoana ny aizany reto miteny ny fiteny izay nahalehibe antsika tany amin'ny tany ny ainantsika tany? Ohatra zany ianao hoe, ohatra zany zao hoe za zany gasy. Dia tonga hoe fivorimbe any Madagasikara ohatra n'izany. Dia tonga ny Madagasikara zany misy fivorimbe dia tapitapika eo zany. Inona ny zavatra misy? Any ambany vohatra be, olona any ambany vohatra be any. Ataontsika hoe olona tsy nianatra ohatra n'izany. Tonga dia miteny anglisy be izy na miteny frantsay be izy. Ahoana ny aizan'ilay tia miteny an'izany? Satria mba malala ihany, mba mipetraka aty ampita ihany dia malala mba mahay miteny kely frantsay ihany. Dia ahoana ny aizany tia miteny an'izany? Dia ohatr'izay mihitsy ny zavatra nitranga tamin'io andron'ny apôstôly io zany. Tonga teo Jerosalema reny olona reny. Ry zalahy mbola tsy nandeha tany amin'ny firenena reny, tsy hainy ny fiteniny, mahay ny fiteniny izy. Ha! Enjana indray zany zavatra zany. Zay nge tenenina eto vakitsika izy eo amin'ny vakitsika manomboka amin'ny andininy fahadimy fa tsy maninona mihitsy. Dia ahoana izy ny andininy fahadimy eo. Ary nisy Jiosy mpivavaka tsara nitoetra tamin'i Jerosalema. Avy tamin'ny firenena samihafa ozy izy. Rehetra ambany lanitra. Ary noho nyrefy izany feo izany dia niangona ny olona maro ka very hevitra. Ka samy nare azy ireo niteny tamin'ny fiteniny avy izy rehetra. Dia talanjona sady gaga izy rehetra ka nanao hoe indreo tsy Galilianina va ireo rehetra miteny ireo? Koa ahoana no andrenesantsika amin'ny fitenintsika avy izay nahalehibe antsika ozy izy? Galilianina ireo, ahoana no andrenesantsika ny fitenintsika avy izay nahalehibe antsika? Dia Parsianina sy Medianina sy Elamita ary mponina avy tany Mesopotamia sy Jodia sy Kapadokia sy Ponto sy Azia sy Frigia sy Pamfilia sy Egypta sy ny tany Libia izay manodidina ny Kirema ary vahiny avy any Roma na Jiosy na proselita. Avy any zany nisy an'izy ireo, Jiosy daholo izy ireo, dia nisy vahiny koa satria misy proselita. Ny proselita zany hoe ny atao hoe proselita zany hafa firenena zany lasa resy lahatra ny amin'ny fivavahana Jiosy. Zay ny atao hoe proselita. Dia eto zany ny zavatra misy dia zao hoe gaga izy ireo Galilianina reto. Tao mahay mifiteny Parsianina ry zalahy, tao mahay mifiteny Medianina ry zalahy, tao mahay mifiteny Elamita sy ny mponina Mesopotamia, tao mahay mifiteny Kapadokia, Jodia sy Ponto sy Azia sy Egypta sy ny Libia sy Kirema sy ny maro samihafa izay voalaza teo. Toainy zany. Ahoana ny aizany zalahy an'izany? Dia inona nefa ny zavatra nitenenin'ireo apôstôly ireo amin'izy miteny amin'ny fiteny maro samihafa ty? Ny fahatsaran'Andriamanitra no lazain'izy ireo amin'ny andininy faha 12. Kretana sy Arabo, koa nahoana no andrenesantsika ireo fiteny, koa ahoana no andrenesantsika ireo miteny amin'ny fitenintsika avy ny asa lehibe ataon'Andriamanitra ozy izy. Ny asa lehibe ataon'Andriamanitra ozy izy.
hoe les œuvres merveilleux de Dieu ahoana no andrenesantsika an'izany amin'ny teneneny amintsika amin'ny fitenitsika. Io koa zany mbola misy fanontaniana lehibe anankiray koa satria be deaibe mantsy ny fiangonana milaza hoe nandray ny fanamasina io. Hoe nirotsaka tamin'izy ireo ny fanamasina. De be deaibe mihitsy manao an'izany. De rehefa mirotsaka amin'ny fanamasina de miteny amin'ny teny tsy fantatra izy. De samy manao daholo de alibaba ny ary ny resahany io tsy fantatra io zay zavatra teneniny io. Ina ny dikan'izany? De mameno nareo ahoana zany? Tsy zavatra fantatra nge zany, teny tsy fantatra zany. Fa ny zavatra tenen'ny apôstôly eto nge ka teny fantatra. Teny avaizany teny tenenany teto, teny avy any Parsialina, teny Mediana, teny Elamita, teny avy any Mesopotamia, teny Jodia, teny avy any Kapadokia, teny avy any Ponto, avy any Azia, avy any Egypte, avy any Kirena, avy any Roma. Zany ny tenen'ny zareo teo, zany hoe teny fantatra zany le izy. Teny misy eo amin'ny firenena eto ambonin'ny tany. Fa tsy fitenin'ny apôstôly izy satria Galiliana ny apôstôly. Tsy fitenin'ny zareo le izy. Satria miteny jios izy, miteny hebreo izy. Eto izy nefa lasa miteny amin'izany fiteny maro samihafa zany. Ka mba mampitrafy fanontaniana mbola iresaka ny momba ny fanahy masina io moa tsika zany. Hoe ahoana maro ny fiteny amin'ny teny tsy fantatra io zany. Satria ny olona milaza io mandray ny fanahy masina, nga vitan'izany ihany koa. Fa rehefa misy fiangonana reo mihitsy de le pastera mihitsy ianao mbola tsy nandray ny fanahy masina. Avy ianao mandroso aty de ametrahana tanana. De iny ametrahana tanana io mbola tsy miteny amin'ny teny tsy fantatra izy. De hozy le pastera manao récitation izy. Aseny manao conjugué verbe izy na aseny manao adjectif qualificatif izy. De avereno adjectif qualificatif. Averinao zay. Mivadika ny lelanao farany. Atao vaingana mika zany. Averino. Adjectif qualificatif. Ina nga voateninao tsony zany. Mivadika ny lelanao. De hozy izy le pastera rehefa maino an'izay. Zay mihitsy le izy fa le fao amin'izay de zay. Lasa demarena le izy zany mandray ny fanahy masina ianao. Fa mifanontaniana mipetraka de ty. Iza no manisy tombo-kase atsika? Iza no manisy tombo-kase atsika? Andriamanitra nge no mampirotsaka ny fanahy masina io amintsika. Ary ny fanahy masina malala ny olona zay asiana ny tombo-kase. Satria izay mihitsy le tenen'ny Petera eto. Hoe nomenan'ny Kristy le fanahy masina zay narotsaka taminay zao hitantsika sy rentsika zao izy. Petera eto. Ka ahoana ny lazaina fa pastera koa lasa mametraka ve metrahako tany nao niraisanao ny fanahy masina. Mampametram-panontaniana zany. Mampametram-panontaniana be mihitsy zany. Fa reto olona reto zany de ny mpialina moa tsy maintsy misy foany. Ozy indray ny sasany teo ny teny. Olona mamo reto. Misy zany olona gaga hoe tena ahoana ny andrenesantsika ny fahagagan'Andriamanitra amin'ny fitenitsika avy. Moa ve tsy Galiliana reto? De misy moa ny mpialina sy ny mankala foana. Olona mamo ny divay reo e. De hoy izy ny apôstôly Petera. Tsy mamo zany zay fa mbola voaora amin'ny 7 maraina nge zao e. Satria satria amin'ny telo ora ny tany lazany azy io satria andro amin'ny telo zany amin'ny 7 maraina zany satria ny ora anaty baiboly zany tsy mitovy amin'ny ora antsika amin'izao fotoana zao fa raha miteny eo anaty baiboly amin'ny telo de andro amin'ny 7 maraina zay amintsika, amin'ny enina de amin'ny 12 zay amintsika. De mbola voaandro amin'ny telo maraina zany hoe andro amin'ny 7 zany io. Jerentsika kely angely izy teo. Jerentsika kely izy teo. Ahoana izy izy? Jerentsika eto amin'ny le toko faharoa io de vakitsika eo amin'ny 470. Vakitsika ny 370 aloha. De zao ny tenena 370. Toko faharoa 370. Fa ny sasany ny omeka nanao hoe leon dovay mamy ireo. Fa nitsanga ny Petera sy ny 270 lahy dia nanandra-peo izy ka nanao taminy hoe ry lehilahy jios izay rehetra monina eto Jerosalema, aoko fantatrareo izao ka ino ny teniko. Tsy mamo araka ny hevitrareo tsy akory ireo. Fa vaora fahatelo ihany izao ny andro. Vaora fahatelo ihany izao ny andro zany hoe amin'ny 7 maraina zany. Ka izao ilay nampilazaina ny Joela mpaminany hoe
zao zavatra hitanareo zao zany sy zao zavatra irenareo zao de efa nampilazaina ny mpamilany tany aloha zao fa izao le zavatra nampilazaina ny joelam-paminany hoe amin'ny andro farany ho Andriamanitra no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra amin'ny andro farany ho Andriamanitra no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Ny zanakareo lahy sy ny zanakareo vavy aminany ary ny zatovinareo ahita fahitany ary lay antrareo any nofo ary ny mpanompo lalàna vavy dia andatsahiko ny fanahiko amin'izany andro zany ka dia aminany izy. Dia misy famantarana koa manaraka azy zany ary anisy fahagagana eo amin'ny lanitra ambony ao sy famantarana amin'ny tany ambany. Misy famantarana manaraka le izy zany. Inona ny zavatra nisy rehefa nirotsaka tamin'ny mpianatra fanamasina niovitrovotra ange ny trano ny toeran'izy ireo. Nisy lela mitarehiny afo miseho tamin'izy ireo. Dia ny famantarana anaraka izany rehefa nirotsaka tamin'ny fanamasina dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa izy ireo izay tsy mbola hainy araka ny nampitenenany fanahy azy. Enjana ange izany. Ianao tsary mbola nianatra teny anglisy ity zany na nianatra teny japonais na teny sinoa. Tonga dia miteny sinoa vararaka eo ianao. Gaga ny olona. Tonga dia hosenao ny ao. Zay moa bonjour amin'ny sinoa sa ahoana? Dia tsy haiko loatra aloha fa zay aloha ohatran'ny banainoko azy. Tonga dia miteny sinoa ao anao. Teny japonais ao anao. Zany le izy. Dia inona no ilazan'ny apôstôly azy eto amin'ilay andininy faharoa amby telopolo sy ny telo amby telopolo. Vakitsika kely andininy faharoa amby telopolo hatramin'ny fahatelo amby telopolo. Dia nitory zany nanomboka nitory zany i Petera mikasika an'i Jesosy tamin'ireo vahoaka ireo hoe reto olona reto nge tsy mampidivay. Dia nitory an'i Kristy izy dia amin'ny andininy faharoa amby telopolo sy telo amby telopolo dia izao no teneny. Izany Jesosy zany dia efa natsangan'Andriamanitra ary vavolombelona zany izahay rehetra. Ary rehefa nasandratra ny tanana ankavanan'Andriamanitra izy ary nandray tamin'iray ny fanahy masina izay nokasainy dia efa nampilatsaka izao hitanareo sy renareo izao izy. Izany Jesosy zany izy manina efa natsangan'Andriamanitra ary vavolombelona zany izay nitsangana tamin'ny maty izy. Rehefa nasandratra ny tanana ankavanan'Andriamanitra izy nasandratra iny niditra tao amin'ny voninahiny Kristy. Dia nanao ary nandray tamin'iray ny fanahy masina izay nokasainy. Io le tenenin' Jesosy manao hoe aza mihetsiketsika eto Jerosalema nareo mandra-pandraisanareo ny teny fikasana avy amin'ny ray. Aza mihetsiketsika eto aloha nareo. Dia ahoana ozy izy? Ary rehefa nasandratra ny tanana ankavanan'Andriamanitra izy ary nandray tamin'iray ny fanahy masina izay nokasainy dia efa nampilatsaka izao hitanareo sy renareo izao izy. Izy nasandratra Andriamanitra iny dia nirotsaka zany le fanahy masina tamin'ny mpianatra. Izao hitanareo sy renareo izao. Io le tombo-kasen fanahy masina. Dia efa nirotsaka ny fanahy masina. Ka zay rehetra zany nandray ny teny fahamarinana dia ny filazantsara ny famonjena ka nino no nasiana ny tombo-kasen fanahy masina. Nanomboka tamin'izany zany fa nirotsaka zany ny fanahy masina io. Amintsika amin'izao fotoana izao mbola mandrotraka an'io Andriamanitra. Fanontaniana mipetraka mbola voazona ve le loza? Tsy voazona intsony ny loza io fa miraraka le loza. Dia miraraka io ary memafy le izy. Fa zao mba tsy ho tratran'ny loza ny vahoaka an'Andriamanitra dia manao tsy maintsy asiana le tombo-kasen'Andriamanitra izy. Dia inona le tombo-kasen'Andriamanitra? Le fanahy masina zany le tombo-kasen'Andriamanitra zany. Ka araka le tenitsika raha ifanahy masina io ary le tombo-kasen'Andriamanitra. Matombo-kase azy dia zao misy famantarana zany ao anatin'izy io. Misy famantarana ao anatin'izy io ohatran'ny hoe ny any amin'ny mairie dia manana ny famantarana amin'iny tombo-kase iny mairie. Any amin'ny présidence dia mitoko tahaka an'izay. Any amin'ny tribunal na any amin'ny orinasa dia tahaka an'izay ihany koa. Raha ohatra ianao manana certificat de propriété koa, taratasy zany manamarina hoe taninao ty dia misy tombo-kase ao anatin'izay. Manamarina fa anao tokoa iny ary ny tombo-kase iny manan-kery iny satria avy any amin'ny manam-pahefana sahazan'izay no nametraka ny tombo-kase iny tamin'iny taratasy fanamariana iny zany. Raha manana omby ianao dia asiana famantarana ihany koa iny, asiana tombo-kase iny
na mety numéro io na mety inona ny apetraka an'io na marque dia misy famantarana zany misy an'iny marque iny zany dia iny anarana iny amin'ny teny frantsay hoe signe distinctif zany iny na hoe famantarana fanavahana zany fanavahana fa hoe anao ty zavatra ty zany manan-kery zany zay jerentsika nge fa atao anaty baiboly nge misy an'izay koa ty amin'ny exodosy aty zao tsika raha mijery exodosy toko 7:12 jerentsika kely exodosy toko 7:12 dia ny 7:20 azafady exodosy toko 7:20 dia ny 9:12 exodosy toko 7:20 ny 9:12 vakitsika mihitsy manomboka eo amin'ny vakitsika manomboka amin'ny 9:7 mihitsy mba mahazotsika azy tsara dia ahoana izy ary maka vato berila roa ka sorata eo aminy ny anaran'ny zanak'Israely ny anarany enina amin'ny vato ray ary ny anarany enina koa amin'ny vato ray araka ny fizokiny amin'ny asan'ny mpanora bato tahaka ny fanoratana fanomboakase no anoratanao ny vato roa araka ny anaran'ny zanak'Israely ary asio randram-bolamena manodidina izy na zay na zany vato dia nasiana ny anaran'ny zanak'Israely dia rehefa nasiana zany hoe tahaka ny fanamarina amin'ny vato zany hoe tena amin'ny teny frantsay zany hoe zany gravena zany gravena amin'ny pierre le anarana zany dia iny fomba gravena anazy iny zany le fanamariam-bato iny zany dia inona ny zavatra ilazany azy amin'ny 9:12 amin'ny asan'ny mpanora bato tahaka ny fanoratana fanomboakasea averiko tsara amin'ny asan'ny mpanora bato tahaka ny fanoratana fanomboakase no anoratanao ny vato roa satria ohatr'izany tokoa zany fanaovana tombo-kase tamin'izany vanim-potoana zany dia rehefa mametraka ny anaran'ny zanak'Israely dia ohatrany mametraka tombo-kase mihitsy ianao izy mametraka n'iny zavatra iny zany hoe fa fomba fanao tamin'izany zany le izy fomba fanao tamin'izany zavatra zany tamin'ny andro taloha ihany koa ireo olona taloha zany tamin'ny andron'ny zanak'Israely tany taloha zany na tamin'ny faritra Mesopotamia iny zany taloha dia zao hoe rehefa misy marchandise na tamin'ny andron'ny romanina na tamin'ny andron'ny croisade ihany koa taty aoriana mbola nitoy zany tamin'ny andro reto templier reto le miaramilan'ny eglizy zany dia zareo mantsy rehefa mandeha amin'ireny andeha ohatra hoe tany Jerosalema reny na ohatr'izany rehefa miadatra zareo dia manangona arena be izy amin'ireny toerana nisy anazy reny zany dia rehefa mandefa marchandise izy zany satria mba mijery misy émission mikasika an'le resaka hoe templier reny zany mba jereko dia amin'le marchandise izy amin'le entana hoentiny zany hoe mifono ohatrany hoe ao anatina filet le entana dia manana fanomboakase izy apetraka io dia misy marika iny dia misy heviny iny dia fantatra hoe volany eo anatin'ity na hoe volamena ny eo anatin'ity na hoe zao dia misy fametrahana fahafantarana an'izay zavatra zay zany le izy zany hoe fomba fampiasa tamin'izany zany rehefa mitondra entana na marchandise zany dia asiana tombo-kase koa zany tamin'izany fotoana zany hoe aniza ty zavatra ty ary inona ny eo anatin'ity zavatra ty tsy azoko tiana ty zavatra ty dia io tombo-kase io dia maninona ihany koa na ataontsika hoe anidina entana io na apetraka amin'ny taratasy io amin'ny resaka hoe certificat zany fanamariana dia zao hoe manan-kery zany izy io misy hery izy io manan-danja lehibe io raha ianao manana taratasy zany ianao hoe hoentina ny tribonaly hoe ty fanamariana fa tany tena za marina fa ty miprofo rehefa tsisy tampon iny tsy manambara fa ohatra hoe anao tokoa io trano io fa hoe taratasy tsisy fanamariana tsy manan-kery iny zay le izy hoe tsy manan-kery zany taratasinao iny dia ao amin'ny baiboly koa nefa misy an'izay jerentsika ty amin'ny estera ty izy miresaka an'izay ihany koa estera toko 9 jerentsika nge estera toko 9 jerentsika 9 ao alohan'ny salamy zany misy an'izay alohan'ny salamy misy an'ny estera toko 9 dia ny 9 inona ny zavatra nisy eto raha io tantaran'ny estera io no jerena zany dia vakitsika ny 9 ary ianareo kosa dia manorata amin'ny anaran'ny mpanjaka araka izay sitrakareo amonjony jiosy zany hoe nomen'ny mpanjaka fahefana zany izy ireo afaka anoratra taratasy ho an'ny jiosy
amin'ny alalan'ny fahefan'ny mpanjaka. Men'ny mpanjaka lalana zany. De hoy izy, ary ianareo kosa dia manorata amin'ny anaran'ny mpanjaka araka izay sitrakareo amonjy ny jiosy, ka tomboy amperatra fanombohan'ny mpanjaka izany. Fa tsy misy mahavadika ny soratra izay efa voasoratra tamin'ny anaran'ny mpanjaka sy izay efa voatomboka tamin'ny peratry ny fanombohan'ny mpanjaka. Deo zany le manam-pahefana zany io kase io tamin'ny andron'ity Estera ty. De zao hoe niperatry ny mpanjaka mihitsy ny tombo-kase zany eto. Misy fanamarihana zany amin'ny peratry ny mpanjaka iny. Ka rehefa misy an'iny tombo-kasen'ny mpanjaka iny zany ty taratasy ity izay alefa any amin'ny firenena zany izay amonjenany jiosy. De zao ny teneninato manao hoe, ary ianareo kosa dia manorata amin'ny anaran'ny mpanjaka araka izay sitrakareo amonjy ny jiosy, ka tomboy amperatra fanombohan'ny mpanjaka izany. Fa tsy misy mahavadika ny soratra izay efa voasoratra tamin'ny anaran'ny mpanjaka sy efa voatomboka tamin'ny peratra fanombohan'ny mpanjaka. Tsisy afaka manova an'iny zany. Manam-pahefana zany ny taratasy. Manam-pahefana ny taratasy. Ka eto miresaka le tombo-kasetsika de zao. I tombo-kase io de zao hoe ny fanahy masina ihany no mahafantatra sy mahalala hoe iza ny olona asiana tombo-kase. Fa io tsy araka le tenenitsika hoe tonga le pastera de avia asiko fanahy masina. Tsy araka ny soratra masina indray zany. Ary tsy vitan'izany fa rehefa tsony fanahy masina iny de apetrany de tsy mety miteny le olona. De mivavaka izy mavy de tsofiny. Tonga de mipitika le olona aneriana any. Na tsy mametra tanana fotsiny izy fa mijoro amin'le olona firifiry le fiangonana evangelika reny. De fiangonana evangelika ny tena be deaibe mpanao an'izy io. De misy olona be deaibe eo alohany io. De eo le olona de tsofiny. Menjera daholo izy rehetrarehetra. Hafahafa zany. Mitandrema. Na hoe tsofin'le pastera, na hoe ametrahana tanana, na hoe asena midemare ianao andraisana ny fanahy masina. Fa tsy zany ny andraisan'ny apôstôly ny fanahy masina. Ny tsy fahafantaranao ny fanahy masina io zany, sy ny fomba andraisanao ny fanahy masina io de zao mitondra anao amin'ny fahadisoana zany. Ary ny tena loza de zao, mety mieritreritra anao nandray ny fanahy masina, fa fanahany devoly no raisinao ao. De hoe tena nandray ny fanahy masina, efa miteny tsy fantatra satria hoe zay ny famantarana, zay mantsy ny tena voizin'le fiangonana zay. Fiangonana evangelika tena mivoy an'izay. Hoe ny fandraisana ny afantarana fa nandray ny fanahy masina de miteny tsy fantatra. Fa inona zavatra hitantsika teo raha mijeritsika? Fiteny maro samihafa ange ny fiteny an'izy reto. Ary naminany izy ireo tamin'izany fiteny maro samihafa zany, niteny tamin'ny fitenin'ireo olona ireo. Amin'ireny fiangonana ireny fa miteny tsy fantatra. De rehefa miteny tsy fantatra de faly fotsiny hoe tena nandray ny fanahy masina ranony. De mba adika eo inona hoe ndika ny teneniny teo? Ny teny le fahasaran'Andriamanitra ve izy? Sisy mahay mandika ny teniny akory. Mbola resahantsika zany. Hoe ahoana tokoa zany? Ary rehefa mandray zany fanahy masina zany misy mandika teny ve sa tsisy mandika teny koa zany? Fa raha ohatra tsisy mpandika teny ozy ny apôstôly, de alao izy angina. Ary ny apôstôly Paul ihany koa de miteny manao hoe ary raha miteny tsy fantatra daholo izy rehetra ozy izy ka miditra ny tsy mino, moa ve tsy teny izy manao hoe tsy adala ve reto olona reto? Nefa misy fiangonana de izy fiangonana ray manontolo de wari. Nisy fotoana mba namonjy mbola kely tamin'izany mbola jeune namonjy fiangonana. De rehefa tonga tao amin'le fiangonana tao, de mivavaka de miteny daholo izy rehetrarehetra miteny tsy fantatra akory iny gaga fotsiny hoe inona ny zavatra misy ato. Ohatrany natahotra kely mihitsy ara tamin'izany. Fa zany angilisy. Tsy gaga ve ozy izy ny tsy mino ka lazainy hoe foka daholo reto na adala. Tsy zany miteny an'izany ny apôstôly Paul miteny an'izany. Amin'ny Korintianina voalohany 4:10 any izy miresaka an'izany. Ka tsy diso fa marina zany teny zany. Fa jerentsika zany rehefa miresaka ny fanahy masina io tsika de jerentsika hoe ahoana tokoa zany. Na ianao zany mandray ny fanahyn'Andriamanitra, na ianao mandray ny fanahin'ny devoly. Fa be deaibe ny olona mety mieritreritra manao hoe mandray ny fanahyn'Andriamanitra izy rehefa miteny tsy fantatra.
fa mety ho fanahany devoly no azonao. Ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza zao toetra ny fanahy rehetra hozy izy. Na avy amin'Andriamanitra zany na tsia, ahoana ny ahalalànao an'izany. Ny voany no ahafantaranao azy satria ny fanahy masina ange dia izao misy ny vokatry ny fanahy. Ny voany no ahafantaranareo azy. Fa tadidio tsara fa raha manana tombo-kasen Andriamanitra apetraka amin'ny andron'ny mpanompony. Satana koa dia manana tombo-kase apetraka amin'ny andron'ny mpanompony. Raha Andriamanitra zany mametraka ny fanahiny amin'ny mpanompony, tadidio fa Satana koa zany mametraka ny fanahy io amin'ny mpanompony. Ary fantatsika fa Satana dia mpandainga, rainy lainga. Ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza mihitsy manao hoe eny fa na dia ny olom-boafida aza dia ho fitany mitandrema zany. Mety ho voafitaka ianao. Sasany iray mbola izirizisy manenjika izany. Baiboly ihany no manazava ny Baiboly. Dia ny voany no ahafantaranareo azy. Jerentsika kely ange aty amin'ny Apokalypsy aty 20. Fa miresaka izy fa ny devoly koa dia maninona? Manana famantarana ihany koa izy, manana marika izay apetraka amin'ny mpanompony ihany koa izy. Apokalypsy 20. Vakitsika kely andinin'ny 4. Apokalypsy 20 dia ny andinin'ny 4. Ny zavatra resahany ato. Zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nahita seza fiandrianana maro aho, ary nisy nipetraka teo amboniny, ary nomena fahefana tsara izy. Ary hitako koa ny fanahiny izay notapahin-dono ny filazanan'i Jesosy ny tenin'Andriamanitra. Sy izay rehetra tsy niankohaka teo anoloan'ny bibidia na teo anoloan'ny sariny, ary tsy nandray ny marika ho eo amin'ny andriny na eo amin'ny tanany. Ary velona izy ka niara-nanjaka tamin'i Kristy ary fotoana. Ahoana izy izy? Ary hitako koa ny fanahiny izay notapahin-dozy izy noho ny filazanan'i Jesosy ny tenin'Andriamanitra, sy izay rehetra tsy niankohaka teo anoloan'ny bibidia na teo anoloan'ny sariny, ary tsy nandray ny marika ho eo amin'ny andriny na eo amin'ny tanany. Ary velona izy niara-nanjaka amin'i Kristy ary fotoana. Inona ny hitany Jaona eto? Ny fanahin'ireo izay notapahin-dono ny tenin'Andriamanitra. Zany hoe rehefa vonjy zany ireo sy ny filazanan'i Jesosy. Ary izy ireo ihany koa dia zao tsy niankohaka hozy izy teo anoloan'ny bibidia na teo anoloan'ny sariny, ary tsy nandray marika ho eo amin'ny andriny na ho eo amin'ny tanany. Zany hoe ireto manana ilay tombo-kasen'Andriamanitra zany, ireto tonga any an-danitra zany, dia zao tsy nandray ny marika ny bibidia zany ireo. Satana zany manana inona? Manana marika koa Satana apetraka amin'ny andriny mpanompony. Tsy nandray zany marika zany teo amin'ny andriny ozy izy na teo amin'ny tanany ozy izy. Manana marika koa zany Satana apetraka amin'ny andriny. Tandremo zany. Ary reto vahoaka an'Andriamanitra reto dia novonoina, notapahin-doha noho ny tsy fandraisany an'izany marika izany. Ary tena mampamono mihitsy izy izay tsy mandray zany marika izany dia vonoiny bibidia, vonoiny Satana. Satana zany dia maninona? Manery anao aka izany marika izany. Dia jerentsika koa inge aty amin'ny Apokalypsy 17. Satria izy tsy mampamono izy izay tsy mandray an'io marika io zany, dia andininy 9 ka hatramin'ny 9 no jerentsika. Apokalypsy 17 dia vakitsika ny andininy 13 ka hatramin'ny 17. Dia inona ny zavatra resahany eto? Ary ny olona rehetra na ny kely, tsy akanavaka zany io, ny olona rehetra ozy izy. Ary ny olona rehetra na ny kely na ny lehibe, na ny manan-karena na ny malahelo, na ny tsy andevy na andevy, dia ampandraisy ny marika eo amin'ny tanany ankavanana sy eo amin'ny andriny avokoa. Na kely na lehibe, na antitra na tanora na mpanan-karena na mahantra zany ny olona rehetra. Dia zao aseny mandray ny marika io daholo ianao. Dia ampandraisy ny marika eo amin'ny tany ankavanana sy eo amin'ny andriny avokoa. Dia volonge makatahaka oatra an'Andriamanitra. Raha mametraka ny marika eo amin'ny andriny Andriamanitra, dia iny koa Satana mametraka ny marika eo amin'ny andriny mpanompony. Dia inona ny tanjony amin'izay fotoana izay? Andininy 17. Mba tsy hisy azo hividy na hivarotra afa-tsy izay manana ny marika, dia ny anaran'ny bibidia na nisan'ny anarany ozy izy. Dia andininy 18. Indro ny fahendrena
aoka izay manatsaina anisan'isan'ny bibidia fa fanisan'olona izany ary 980 no isany. Zay zany nisan'ny bibidia zay ny marika apetrany io 980 666. De ozy nareo miteny manao ianao zany milaza fa mandray marika amin'ny bibidia ny olona zay tsy mahita akory misy soratra 666 eo amin'ny tapik'andrana io. Inona ny zavatra nyresantsika teo? Le marika izay apetraka amin'ny andrana io nge ka mentalité, fomba fisainana nge hoe sy fomba fanao hoe. Hita eo amin'ny fomba fisainanao io. Hita eo amin'ny vatanao io, amin'ny toetra izay ataonao io. Hita amin'ny identité anao io. Ny fandraisanao n'io marika io, eo amin'ny andronao sy eo amin'ny tananao izy. Mbola iresaka an'io tsika rehefa tonga any amin'ny toko 7:10. Ary zay rehetra tsy mety mandray an'io marika io izy dia ampamono an'io izy. Zay mihitsy ny zavatra nyteneniny eo. Andininy 5:10 zao nyteneniny. Inona ny zavatra teneniny andininy 5:10? Ary navela nisy aina ny sarin'ny bibidia izy, mba hateny ny sarin'ny bibidia, ary ampamono izay rehetra tsy mety miankohoka eo anoloan'ny sarin'ny bibidia izy. Ampamono izay rehetra tsy mety miankohoka eo anoloan'ny sarin'ny bibidia izy. Zany hoe, inona moa le sary? Amin'ny teny frantsay ny ilazany azy dia averiko tsara. Image de la bête ozy izy. Inona ny zavatra nyresantsika teo? Itsika dia nampitoviana endrika amin'Andriamanitra any amin'ny Genesis. Dia jereo ihany koa fa ny bibidia koa dia zay manana ny sariny koa izy. Ampitoviana endrika amin'ny bibidiany koa zany ny olona. Dia io fanao n'izao tontolo izao io sy ny fivavahana tsampin'izao tontolo izao io. Jerentsika teto zany dia mbola ianarantsika mikasika an'izany, mbola hiditra lalina amin'izany tsika. Miamboan'ny tempolin'Andriamanitra izy fa manatrika ny atsinanana, miankohaka eo anatrehan'ny masoandro, mivavaka amin'ny tamoza Andriamanitra sampy. Dia ireo le atsona manao hoe sy mametaveta ny tany ozy izy amin'ny fomba fanaony maro samihafa zany. Dia ireo le atsona manao hoe ireo le fa vetavetana eo anatrehan'Andriamanitra. Mandray ny marika amin'ny bibidia ianao. Dia ho hitantsika hoe inona io marika amin'ny bibidia io. Inona io 666 io fa misy heviny koa zany izy io. Venarantsika mikasika izay zavatra zay. Ka izay ny mikasika ny lesontsika zany tamin'ity an'ity. Isaorantsika n'Andriamanitra lehibe zay. Fa ny farany zany dia zao hoe zavatra roa ihany zany ny misy. Fivavahana roa ny misy. Na ianao mandray an'inona? Mandray ny marika an'Andriamanitra, na ianao mandray ny marika ny bibidia. Na ianao miankohaka sy mivavaka amin'ilay Andriamanitra pahariny lanitra sy ny tany izay mpamorona anao, na ianao miankohaka amin'ny sarin'ny bibidia. Ka bibidia dia inona? Bibidia nge ka manao filazana azy teo pisoloky, satria usurpateur izy. Andriamanitra ny tena Andriamanitra velona, mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo, nahary ny lanitra sy ny tany. Izy nefa maka an'izay toeran'Andriamanitra zay izy. Maka an'izay toeran'Andriamanitra zay, usurpateur zany. Dia fivavahana roa ihany zany no sisa je misy. Io zany tsy akanavaka io, na inona toerana misy atsika zany dia fivavahana roa ihany no misy. Lalàna roa ihany no misy. Lalana roa ihany no misy. Araka ny tenen'ny Baiboly manao hoe ny ray ho raisina, ny ray avela. Ka na protestante ianao, na katolika ianao, na musulman ianao, na bouddhiste ianao, na athéiste ianao, na marxiste ianao, na inona zany idéologie ianao sy fomba fisainanao na fomba ataonao, dia roa ihany ny fivavahana. Rehefa tsy mandray ny marika an'Andriamanitra ianao dia mandray ny marika ny bibidia. Zay tsotra ihany. Rehefa tsy eo amin'Andriamanitra sy Jesosy Kristy ianao dia marika an'izy no raisinao. Andrarantsika no mamala an'izay fa tsy amin'Andriamanitra ianao. Iza ny olona mandray ny tombo-kasen Andriamanitra? Ireo izay nino izy? Nahare ny tenin'ny fahamarinana dia ny filazantsara ny famonjena.
ka nino izy no nasiana ny tombo-kaseny fanamasina. Nandrain' Jesosy tompo sy mpamonjy ny fiainanao ve ianao? Zany teny famarina zany, zany filazantsara famonjeny zany, nino izany ve ianao? Raha nino an'izany ianao dia manina raisinao zany tombo-kaseny fanamasina izany. Fa raha tsy nino an'izany ianao dia efa tsy eo sahady aloha zany ianao. Tsy lalana roa samihafa zany zay. Dia ho jerentsika ilay izy manao hoe inona ary zany io famantarana anatin'ny tombo-kase io. Izay indray no lesantsika amin'ny lesona manaraka satria tsy ampy ny fotoanantsika. Inona ary io famantarana satria misy famantarana zany voalazan'ny soratra masina. Amin'ilay tombo-kaseny fanamasina io zany izay apetraka amin'ny andra ny vahoaka an'Andriamanitra, ho fanavahana ny vahoaka an'Andriamanitra. Inona ary io famantarana ireo? Fa lalana roa ihany zany, tsisy lalana roa ihany. Na ianao amin'ny camp an'Andriamanitra, ao amin'ny tombon'Andriamanitra, na anao amin'ny tombon'ny bibidia. Ka raha tsy olona mividy odi-maso zany, ahiratany masony, dia tsy ahitan'izany zavatra izany fa dia ho jamba izy. Ka hiteny izy ianao sy nareo ny adala amin'izany, sy kondrana amin'izany. Normalina zany, satria ny fahendren'Andriamanitra fa adalany amin'izao tontolo izao. Fa raha mividy odi-maso izy, dia ahiratra ny masony. Izay ke mahatonga ilay tenin'Andriamanitra milaza manao hoe jamba teo aloha fa mahiratra ankehitriny. Zay ilay izy. Raha tsy mividy odi-maso ianao tsy mahita an'izany. Izay no lesintsika tamin'ity an'ity sorantsika an'Andriamanitra zay. Tohizantsika amin'ny heriny zany iny lesitsika manaraka dia hoe inona ary ireo famantarana fanavahana zany hita ao anatin'ilay tombo-kasen'Andriamanitra. Tahaka ny rentsaka hoe kasereny na tampon zany dia misy soratra ao anatin'ilay izy izay manavaka hoe tian'ny merian'ny anina, tian'ny merian'ny anina, tian'ny présidence, tian'ny orinasa zao, dia manana misy fahefana zany. Dia ohatr'izay koa ny an'Andriamanitra tsy maintsy misy izay fanavahana zay. Misy ireo hoe misento amin'ny fahavetavetana izay misy izy sy mitaraina. Ka matoa izy misento dia fantan'ilay fahamarin'Andriamanitra, fantan'ireo fanavahana ireo. Ka raha tsy mahalala an'ireo ianao, tsy manana an'io zany ianao. Vavaka isika hisaotra an'Andriamanitra. Tompo iray masina sy tsara indrindra aho. Misaotranao zay fa afaka nianatra ny teninao sy nandinika izany. Dia raina mandrakizay ny anaranao ray kalazay ny anaranao any. Mana masinana iray ny amin'ny teninao ny fahamarinana. Dia sorato am-pony iray ny teninao ray atao avy eo an-tsainay. Tsy tamin'ny herina fatanjahana tompo fa tamin'ny fanahinao rery ihany. Dia fanahinao hiasa ao anatinay mba hiovanay amin'ny fanavoazana ny saina amatarana ny sitraponao Andriamanitra ray. Izany ny fanompom-panahy ankasitrahana sy masina eo anakitrenao. Halleluia. Ny anaran'i Jesosy nandratanay izao vavaka izao rehetra tao anatrehanao. Amen. Soratsika ny Tompo. Halleluia. Baibay daholo fanaraka ilay.